Ny hatanjakan'ny alizay any Atsimon'i Madagasikara no mahatonga ny orana sy ny herika eto amintsika raha ny voalazan'ny sampan-draharaha mpamantatra ny mety ho toetr'andro mafy kokoa ny rivotra ho amin'ny rahampitso ary eto dia efa manintana sady ireo ankizy madinika hanala ny fanadinam-panjakana CEPE ry zareo anivon'izay sampan-draharaha mpamantatra ny toetr'andray mba hanao fanatsara mandritra ny vanim-potoana ny fanadinana. Zao fotoana izao izany dia matanjaka ny alizay atao Atsimon'i Madagasikara dia mifoaka ny andian-drahona mangatsiaka io a dia manatosaka an'izany a amin'ny morotsiraka tsinanany iray manontolo iny dia mahazo ohatra mitony faritry ny afovoantany a izay mitondra orana sy herika ka ny faritry ny afovoantany indrindra ny any atsinanana zany mbola mitovy izay toetr'andro izay mandritry ny andro manaraka ho an'ny rahampitso izao a dia mbola matanjaka hatramin'ny alizay dia mbola mitohy izany izay toetr'andro izay fa vao maika ary mafimafy kokoa ny rivotra raha hoarina amin'ny androany izany andrivotra kokoa izany rahampitso. Ahoana kosany amin'ny fiandrohany amaro izay misy ireo otikely anara-panafinana fefeo tena angatsiaka be ohatr'izao foana amin'izay izany izao izao fantoato hoe fa na isy ary ny fandalovana front a dia efa ambony mitsindra ny atmosfera dia mangatsiaka be a dia tokony mila mitandrina tsara fa sao dia fakaiky fanadinana vao mipoaka ny ireny ankizika antsika hoe mila manao mafana zany raha ny maraafana ireo resara manodidina ny firo eo zany tsika izao tsy tafakatra be tsony maripana fa raha mafana zao a eto mifatry ny afovoantany a dia fito ambin'ny folo na valo ambin'ny folo degré celsius eo izany amin'ny lakandro dia miverina mangatsiaka indray izy amin'ny efatra ny dia manomboka amin'ny dendray ny fanala mangatsiaka be indray izy a matratra amin'ny kamidina sivy valo degré celsius.